Fan farana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny atrikasa nataon'ny zandarimarim-pirenena ny fanandrify indrindra tamin'ny hetsika natao hiadina ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena namorina tompona andraikitra ambony rehetra manerana ny nosy izy ity eo ihany koa ny avy amin'ny foibe mpibakiona samihafa ny santionany tamin'ireo vokatra ary notanterina amintsika ao anatin'ity sary manaraka. Nujerena nandritrin'ny atrikasa izay nitanterahana ny faha-20 hatramin'ny faha-30 septambra lasa teo nivokatra teo anivon'ny zandarimarim-pirenena nandritrin'ny 6 volana. Raha niady amin'ny tsy fandriam-pahalemana no resahana dia niena 100% isanjato ny asan-jiola, nitombo kosa nefa ny fampiasana fitaovam-piadiana. Amin'ny ady amin'ny asan-jiola nahitana fihenana 100% isanjato zany nefa kosa tamin'ity 6 volana ity zany nefa kosa dia vao maty fa miabetsaka ny fampiasana fitaovam-piadiana toy ny basy entina mihazo sy ny basy mahery vaitana arme de première catégorie zany. Fa kosa niakatra 100% kosa zany a ny olona voasambotra. Midika zavatra marobe zay amintsika zany. Dia ohatran'izany keo ny fitandrana sy fanondranana zavany harenantsokosoko zany a dia tamin'ity taona ity zany a araky nefa tatitra renareo ihany tamin'ny sekretara mpanjakana zany dia tsy nisy ny fanondranana antsokosoko ny andramena tamin'ity taona ity. Dia amin'izao fotoana izao zany a dia sokatra maromaro anarivony zany rehefa tratra ny zandarimarim-pirenena zany na le tany ambovombe zany a tany nahitratra tany andranovory a na le tany karafantsika le saika nisy nangalatra tao amin'ny aotaokany fantsika dia nisy anakoroa zany zao voatratra teto Antananarivo tatoato a teo anivony fiarikadiny faripiadidiny zandarimarim-pirenena eto Antananarivo. Voalaza fa anisan'ny nazahoana izany vokatra izany ny fisian'ny unité spéciale antidahalo, ny fiaraha-miasa akaiky amin'ny fokon'olona ary ny fandrondrana ny hetsika sy ny asa amin'ireo mpiantehatra rehetra amin'ny fandriam-pahalemana.